Izany finoana asehon'ny evanjely atsika izany ry havana no tena modeliny finoana, ary izany indrindra no ny aina ny ty olo-masina mahatavavory atsika mianakavy eto anio ity. Lafiny ray amin'ireo atsaram-panahy mampiavaka any Masinda Jean Bosco tokoa manko, ny finoana nananany ary nanentana ny fiainany sy izay rehetra nataony, ka io no mba iriko asongadina anio fa isan'ny voandalana nentiny ho antsika mianakavy sy ho an'ny fiangonantsika amin'izao fandalovany eto an-taninrazantsika izao. Indrindra indra amin'ny fankalazana ny taonan'ny finoana isika miaraka amin'ny fiangonana maneran-tany manomboka amin'io faha 11 ny volana Oktobra 2024 ho avy io. Fantatsika ny tantarany Don Bosco fa tsy averintsika eto. Fa olon'ny finoana tokoa i Don Bosco, ary safidy tsy azo nosogozonina tao aminy izany. Na inona ny tranga, ary nazovina n'olotra, ninony antson'Andriamanitra sy ny fitantanany izy. Ka voalohany, tsy finoana tonga ho azy ny azy, fa finoana nobeazina, finoana noraisiny teo anivon'ny fianakaviana ny ipoirany, finoana nitezany reniny azy, ka nitimoka tao amin'ny tany lonaky ny fahazazany. Ny reniny no nampianatra azy ny vavaka, nampianatra azy iaino ny antson'Andriamanitra, ary amaly an'izany antso izany amin'ny kisiko. Ry havana, modely ho anareo reny mpianakaviana sy ray mpianakaviana rehetra izany. Dinio tsara ary ny tantarany Don Bosco, dinio ny fomba nitezany reniny an'io zanany io, dia mba ianaronareo ray aman-dreny ary ampiaro. Fa izany ny voandalana entin'io ty olo-masina lehibe ty, hanampy ny fianakaviana tsirairay avy, iny sy velona ny fitiavan'Andriamanitra tokoa. Tsy finoana tonga ho azy ho isika, fa finoana no beazina, satria teo koa akoatr'izay nataony reniny, ny famolavolanyireo pretra ny tantana ny fiainam-panahiny sy ny taridalana ny fahatandrony, ka nahatonga an'izany finoana izany andatsapakalalina tao am-pony, aizany mikaroka sy mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra ary manapo amin'ny herin'ny fahasoavany eo am-panatanterahana izay sitraky ny tompo. Tokony hodinina antsika mpitantana ara-panahy tsara izany. Eo koa ianareo mpanabe any amin'ny toeram-panofanana rehetra any, ianareo zokam-panahy eo anivony fikambanana masina samihafa any, dinio zany. Ka aza tao akambo ny andraikitrareo, fa manana anjara toerana lehibe ianareo eo amin'ny fanabeazana ny finoan'ny ankizy sy ny tanora zay akin'ny tompo aminareo, ary miariary fanadinana atsika rehetra izany, ary sanatria adidy sao dia adidy tsy vita atsika anontania ny tompontsika amin'ny farany. Manaraka izay, ny finoan'ny Jean Bosco dia tsy finoana mijanona ho faharesen-dahatra an-tsaina ifotsiny, fa finoana ny ainana, finoana ny velomana ka nivelatra ho zary fitiavana, satria finoana nanahaka ny masindapiera, finoana ny fantoka amin'ny Jesosy tompo, fantatra fa ty ka nisafidiny arahina sy ho toavina ary ho valiana fitiavana. Io safidy tsy azo nosogozonina io no nibaiko ny fiainany manontolo, nanilo ny fanapahan-kevitra lehibe rehetra nataony, ary nanosika azy anatotosan'izany izay nandrany tompo azy. Zava-sarotra no nasaina nataony, tsy mbola nataon'olona teo aloha, dia niandany amin'ny tanora mahantra sy ny angarany vitana, ikarakara an'ireo tanora tsy misy mpiay, hitondra ny Kristy eo anivon'izy ireo, ary ampianatra azy ireo hamaly ny antson'ny Kristy.
Zavatsara tatsika ny saina ho azo tanterahana izay teo amin'ny fotoan'androny ary teo amin'ny tontolo-piainana nisy azy tamin'izany. Rofon'izany ny fahasaherana ny Don Bosco teo am-piandohana, nisedra ny fanoheran'ny olona maro, nisedra ny fanakiviana sy ny fanatsatsoana ary ny fandrahonana azy. Ry havana, miteny amintsika vita-bady rehetra ny tompo, teny fiainana no lazainy, dia miantso antsika izy manontany manome safidy. Ianareo koa ve mba hiala ho izy? Anjaratsika tsirairay no mamaly, tsy mangataka andro, ary ny valiteny omena dia ny finoana hivelomana, ny finoana mivelatra ho fitiavana. Fitiavana ny tompo, fitiavana ny namana, aseho amin'ny sehatra anirahany antsika tsirairay avy. Tsy misy finoana maneraka antsika hitandamba, fa samy irahana isika, samy omena ny raika ho fanasoavana ny be sy ny maro. Adidy ny mamantratra ny hoe inona io asan'Andriamanitra kinona amintsika io. Tsy mora ny nahalalan'ny Don Bosco any azy, toyak'izany koa ny antsika. Tsy mora ka nahatonga ny maro hiemotra. Ianareo ry tanora zandry zanaka, dinio ny tantaran'ny Don Bosco, mangata aminy fa tianareo izy, ka anampy anareo ahalala ny andraikitra sitrak'Andriamanitra kinny aminareo. Averiko ihany, tsy misy finoana maniraka anareo hitandamba. Mivavaha tahaka ny Don Bosco, makatorohevitra tahaka ny nataony, mba halalanareo koa izay andrahan'ny tompo anareo sy hanananareo fikirisana hanatanteraka an'izany tahaka ny Don Bosco. Farany, ny finoan'ny Don Bosco dia tsy finoana nokoboniny ho azy samiriry, fa finoana nampitainy tamin'ny hafa, toy ny afo miredareda mandrehitra ny manodidina azy rehetra. Niezaka napita izany finoana izany tamin'ireo tanora nikarakarainy izy. Niezaka napita ny finoany tamin'ireo nanaiky hiara-miasa aminy, ireo misionera ny Don Bosco. Ny finoana manentana ny fianakaviam-be Salesianina maneran-tany ankehitriny no vavolombelona izany, koa mitodika aminareo fianakaviam-be Salesianina eto Madagasikara manokana. Eny, reharehanareo mazda i Jean Bosco, rariny loatra izany. Ho azo atao folatana manondro izy, aseho eo anivon'ny fiangonana sy eo anivon'ny ty tany mamitsika ity, fa zanany nandova azy tokoa ianareo. Nandova ny toe-tsainy, nandova ny toe-panahiny, nandova ny finoany. Asehoany fa mivelatra ho fitiavana tahaka ny azy ny finoanareo. Marobe ny tanora malagasy nalana vavy, miandry Don Bosco ampianatra azy sy isafidy an'i Kristy. Ary anirahany tompo anareo, ombanareo amin'izay lalana alehanareo mandrakariva ny fahasoavan'izy tompo. Ry havana, fahasoavan-dehibe ho an'ny finoantsika izao fandalovany sy isataolany masina Don Bosco eto amintsika izao. Ka isaorantsika n'Andriamanitra, fa lehibe ny rafony amintsika, sy isataolany Don Bosco no mandalo, fa ny ampinoana nasehony antsika mitoetra, mba hakantsika tahaka azy, ka mirapiratany voninahitra Andriamanitra eo amintsika ihany koa. Iara-manandram-bavaka masinda Jean Bosco ary isika amin'izao Eucharistie izao, mba ho sitrak'Andriamanitra ny hatanteraka an'izany amintsika. Amen.
safidy ankalalana ny miaraka amin'ny Kristy hoy ny arzefeka teo. Safidy ny finoana ary safidy tsy azo angatahan'andro, nefa koa safidy eo no eo. Dia toa Andry Masina Pierre isika mianakavy aza mangataka andro ihany koa. Iteny hoe izaho mino, izaho mino, izaho mino any Zanahary. Ilay Tompo namonjy sy nanavitra antsika ary nahatonga ny Don Bosco olo-masina miara-mivavaka amintsika androany. Ndeha ary iaraka hitsangana isika mianakavy, iaraka hiventy izany finoana tsy azo angatahan'andro izany. Safidy eo no eo ny miaraka amin'Andriamanitra ilazantsika izay finoantsika izay. Music, yeah.
kristianina havana. Nandao an Jesosy reo nalaikiny ny teniny, koa mba mivavaha, mba tsy hoaraka ny maha olombelona azy fotsiny no andraisan'ny olona ny Jesosy ny teniny, fa mba hanana ny finoana ilazany hoe ianao ny manana ny teny mahavelona mandrakizay. Valomavaka ataontsika menakavy manelanelana ny raha-bavaky ny mpino, ampio izahay ry Tompo, atoky ny fitiavanay ianao. Fatratra ny fiangonana i Masindahy John Bosco, koa ivavaka isika ho an'ny fiangonana ren'ny kristianina rehetra, mba hakataka ny Masin'ny Marizy ka ho be fitiavana ny zanany rehetra. Tompo, ekeo ny vavakay. Maneo an'i Kristy sy mitondra ny fitiavany amin'ny olona ny mpanao raramasina rehetra. Koa mivavaha isika ho an'ny papa, ny eveka, ny pretra sy ny diakra, mba hayaneo izany fitiavana izany izy ireo amin'ny alalan'ny fampianaram-pinoana ataony, amin'ny eo ampiainana asehony, ary hitondra ny vahoaka ho amin'ny fahamasinana sy fahamarinana. Tian'Andriamanitra ianao anatin'ny fiadanana sy fandriampahalemana amin'ny vahoakany, ko mitalao isika amin'izy Tompo mba hahay hampanjaka izany fiadanana izany ny olona tsirairay, ary indrindra ireo mpitondra sy mpitantana amin'ny firenentsika. Tompo, ekeo ny vavakay. Olo-masina nanasony tanora i Masindahy John Bosco, koa hayantsika mba avaka ny tanora rehetra maneran-tany mba hatsapa izy ireo fa ny fahatanorana ny fanonerana ny ho avy tsara, ary koa hitiavana ny namana ary hanasoavana ny fiangonana sy ny firenena. Tompo, nomenao an'i Masindahy John Bosco i Masina Maria mba ho reny sy mpitantana ny fiainana, koa ampio ny fianakaviam-be Salesianina mba hanina ny fahatokisana an'i Masina Maria, ary ahatsapa mandrakariva fa miara-dalana amin'izy ireo izy eo ampanohizana ny asa fanabeazana ny tanora. Tompo, ekeo ny vavakay. Ho antsika mianakavy tafavoreto izao,
mba hamelombelona ny fiainam-panahintsika ny oam-piainana navelan'ity olo-masina ity, ary mba hiainantsika ny fifanampiana, ny fifanajana, ny fifankatiavana. Tompo ekeo ny vavakay. Tompo, ianao rery ny manana ny teny mahavelona mandrakizay. Ko aza vela isakana nay tsy halalanao sy tsy hankatoanao ny langa sy ny fisalasalana ary ny hevi-diso heninay. Ary ataovy miray asambarana sy miray aina aminao izahay hatretỳ an-tany ka hatrany aminao. Fa ianao velona sy manjaka mandrakizay mandrakizay. Amen.